Anisany matonga ny mponina ny nimba ny tontolo iainana ny tsy fisiny ny fidiram-bola eo amin'izy ireo toy izany no nitranga tao Bonamary Mahajanga satria taorin'ny nikatonda ny orinasa mpanamboatra simenitra tany an-toerana dia lasa lasipatra ny ala onko hitondra vaholana mikasika izay indrindra ny avy ao amin'ny page GIZ tamin'ny alalan'ny tetikasa PRCCC Jimmy Mara Daniel sy Mami Rasamoely. Simba ny ala onko tao Bonamary Mahajanga rehefa nikatona ny orinasa mpanamboatra simenitra tany an-toerana tsy nanana fidiram-bola ireo mponina. Ny fizahantany izany raha amin'ny ankapobeny atao kominina Bonamary, ity izany tsy tetikasa ankory izany hoe ampandehanana fa ny resaka mangrovy izany tena fitsidihana mpizahantany betsaka indrindra avy any ivelany sy eto dia any mangrovy izay amin'io elidrano Bombetoka izay mankalaza ny kominina Bonamary dia fijarevana io elidrano ary Amorariva izay misy landy be izay koa anisan'ny mankalaza ny kominina Bonamary mpitrandraka landy dia eto anatin'ny kominina Bonamary ary ny fitrandraka landy izay izany sehetra raika fa ny mpizahantany tonga eto Bonamary dia mijary eo landy dia ireo sy ny mangrovy izay fatao hoe fa manara-penitra raha atao anatin'ny kominina Bonamary ireo izany izahany. Intsina nampiana ny fidiram-bolan'ireo mponina ao amin'ny kominina Bonamary Mahajanga dia nitondra ny tetikasa PRCC na tetikasa fanamafisana ny takiana sy ny fahafahamanao famifanarahana maharitra amin'ny fiovan'ny toetrandro ny page GIZ. Nisy ny fametrahana toerana fitsangatsanganana tany an-toerana entina nampiana ny fidiram-bolan'ireo mponina. Ankoatra ny toerana manatantara izay misy any amin'ny toerana io izay nisy ireo toby ny miaramila ny radama ny antoka ny fiarovana ny sisy tany tamin'izany andro fahampanjaka izany, dia nisy ihany koa ny fametrahana pisina naturel, eo ihany koa ny fanamboarana trano falafa eo amin'izay isitomana mpizahantany izay. Ity toerana tya dia nisan'ny akaiky indrindra raha avy eo Mahajanga. Tsy fantatr' olona nefa izy ity, tsy fantatry ny mpizahantany vahiny sy malagasy. Ny zavatra misy aty nefa ny be da be afa-tsy tena ohatra hoe ato akaikitsika ato misy ny baobaba ngeza indrindra raha atao amin'ny faritra Boeny. Ngeza no eo amin'ny bory io satria mirefy a hatrany amin'ny 70 metatra ny diametrany. Dia ankoatran'izay ihany koa misy atya toeramanatantara misy ny rova ny fitobindro miaramilan'ny radama tamin'ny fotoanandrony a miaro a ny sisitanyny Madagasikara. De ao anatin'izany koa moa izany a misy an'ireo alana ala onko a izay toeran'ireo vorona maro isan-karazana. Io ala onko moa hitantsika rehefa avy ao a satria misy partie efa simba ao a dia mivolena fa misy partie mbola aletat naturel zany dia reny rehetrarehetrareny zany a no valorisena ahafahana mampiroborobo fizahantany sy mitondra mpizahantany. Tanjona ao anatin'reto fametrahana toerana fitsangatsanganana ireto moa ny hiarovana ny tontolo iainana. Toerana malaza amin'ny ala onko ihany koa ity toerana ity saingy simba izany noho ny fanimban'ny rehetra azy. Ao anatin'ny tanjon'ny PRCC ny anarana izany ka nisy ihany koa ny fambolena ala onko ao Bonamary. Ao anatin'ity tetikasa vatsiny ny vondrona Europeana sy ny governementa allemande ity. Dia izay ihany koa tompoko lasy tompoko vavy no netiko nanakatona tanteraka ny fotoanany fampalalam-baovao tamin'ity aliny ity mankasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany sy mametraka ny veloma mandrapitafa indray.